Sehatry ny zavakanto kosa, araka ny nahafantarana azy, dia mandalo loto sy fahasalamana amin'izao fotoana izao i Nono, iray amin'ireo mandrafitra ny tarika Mahaleo. Nisy ny tatitra mahakasika ny tolo-tanana izay notanterahana ho an'ity mpanakanto ity, nataon'ireo mpiray tarika aminy. Nahatratra 690703 tapitrisa ariary ny totalin'ny vola efa nalefa tany amin'ny fianakavian'i Nono, mpikambana ao amin'ny tarika Mahaleo izay manaraka fitsaboana any Frantsa amin'izao fotoana izao. Fandraisana anjara avy amin'ireo malala-tanana, vokatry ny hetsika maro samihafa izay notontosaina teto an-toerana izany. Nanao tatitra mikasika ny hetsika fanangonam-bola tokoa i Dama sy Dada tetsy amin'ny Paprika etsy Ankorondrano. 9 millions 400 mille ariary zay an, de ny misy location na stand nazahoana 1 million 500 mille ariary. De ny le io koa zany zava-dehibe eo an'ny olona io, satria ny urne dia nazahoana 1 million 207 mille ariary. Dia ny dépense atsika, misy dépense ny mazava ho azy moa zany, fa ny artiste tsisy nandray cachet a, ny collégium tsisy ofany a, ny sécurité civile zany a no nisy naloa, ny morega nisy naloa, ny carburant, ny FIP, ny frais insonorisation, ny transport, ny décor, ny barrière. De ny misy koa zany a ny fanamboarana billet zany iny a, misy frais koa. De ny charge en spectacle, misy fanalana hetaheta, misy fanandiovana ny collégium, de misy taxe ny commune. De ny de misy a ny dépense madinidinika, ny taxi daholo izy. De nalana ny dépense ary izy a, de ny vola azo zany a dia 3 789 600 ariary. Mety haharitra ny fitsaboana arahin'i Nono, hoy hatrany ry tompon-kambana ao amin'ny tarika Mahaleo reto, izay mieritreritra ny mbola hikarakara fampisehoana ho fanampiana amin'ny fitsaboana an'i Nono. Lava be le traitement Nono, dia tsy maintsy mbola hanao hetsika izay ho an'i Nono zany. Fa i Nono zany a tsy arakaraky le firariana ratsy. Henonareo le firariana ratsy? Iny zany a tsy arakaraky n'iny ny zava-misy, fa mbola mitohy zany ny fitsaboana Nono amin'izao fotoana izao. Mikasika ny fahasalaman'i Nono dia nilaza i Dama sy i Dada fa azo lazaina ho mizotra araka ny tokony ho izy aloha hatreto ny fitsaboana. Tandrovana hatrany kosa ny tsiambaratelon'ny fitsaboana ary mbola haharitra izany, hoy hatrany ireto mpikambana ao amin'ny tarika Mahaleo ireto.